Tonga soa ato anatin'ny fandaharana Zara. Hahita ireo fanomanana niseho tamin'ny 22 jolay tao amin'ny Canal Olympia isika niaraka tamin'ny JS Twins. Tahaka izao izao ny fanomanana ara-teknika rehetra nandritry ny alina talohan'ny seho. Danse atao amin'ny gitara. Tsy adino koa ny MC antsika, Didz DJ. Mametrapetraka faraparany miaraka amin'ny ekipa rehetra amin'ny fizotran'ny fampisehoana. Izy mirahalahy kosa efa sady niomana tany ambadika tany ihany. Ao anatin'ny public izy sa hoe ahoana nanaovana an'ilay izy? Satria nisy an'izay suggestion izay tamin'ny farany teo. Alao izy, alao izy antsoina namana. Ny hariva, tamin'ny enina ora, dia efa nanomboka niditra ny mpankafy rehetra. Ny olona niaraka tamin'ny de la Poussière zany a Skotiraz, évidemment, be kofatanana ho an'i Skotiraz. Asaina hiverina hiaina kely tsy ampiteniteny aloha isika an'ito fotoana mamy niarahana ito. Tena hoe expérience tsy ho adinonay mandrakizay an, ny expérience ataon'ny Olympia. Vous savez, ils sont venus de loin, ils sont là pour vous mesdames et messieurs. Tena hoe tsy nampoizinay zany le izy e. JS Twins! Tonga ny ankizy a, namaly ny antso a. Za vao nahitanao mm, Gaga ianao satria tsy haiko raha tafalatsaka Na hoe taitra fotsiny amindry. Nisy moa namantsika izay nandao antsika, Tompokolahy Rakorotsa. Manao ny hommage kely a, obli obligatoire zany tena hoe tsy maintsy natao ny hommage a, ho fahatsiarovana kely ho an'i Lery a. Alefa, eo miaraka amir tsika rehetra ho an'Rakorotsa. Apireto daholo ny telephone nareo rehetra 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 ho an'i Tompokolahy Rakorotsa azafady. Amin'ny asabotsy ho avy izao indray ny fotoana, on est ensemble, ça bouge pas! Isaorana be dia be nareo izay tonga retraretra ireny an! Fa tena hoe faly zay e! Tsy tsy ohatran'ireny mihitsy ny zavatra nendrasanay zany an! Expérience inoubliable gravée à jamais dans nos cœurs. Tena zany mihitsy. Tena hoe faly dia faly ary tsy ho adinonay mandrakizay ireny expérience izay nataonay tamin'ny Olympia ireny. Fa mbola manao milay noho ireny izahay miaraka amin'ny IDEA, ekipan'ny IDEA rehetra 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 aloha an. Dia ny isaoranay manokana satria ireo an tena teo hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Ny ekipan'ny IDEA ray manontolo, tena hoe ray manontolo ireo, efa ekipanay roalahy ireo amin'izao an. Dia mampanantena anareo mihitsy izay hoe hiverina, hiverina matanjaka, on va revenir plus fort que jamais. Yeah.